Volana angamba tsy tsy nanao an'ity vidéo ty, tsy haiko intsony hoe ahoana fa samy manao vidéo zany. Dia andeha hivoaka kely zay, andeha hakany à Treviny any. Dia enga anie aka mba ho tadidiko hoe mila maka vidéo. Fa tsy tadidiko intsony mihitsy hoe mila maka vidéo sy ny sisa, fa adinodino, variana tamin'ny zavatra rehetrarehetra. Variana tamin'ny asa, fianarana, ny fiainana andavanandro sy ny sisa. Dia zay koa noho izany arany dia andao indray hanaraka anahy amin'ity vidéo androany ity. Tonga aty Treviniano any izahay adiny iray vao tonga taty satria mbola tsy nahita lalana. Dia sady andoavam-bola daholo ilay parking, dia mbola nitady parking tsy andoavam-bola. Tsy haiko raha henonareo raha tsia. Malama be ny vato ato ambany ato, fa mbola hijery toerana tsy misy vato malama azo idirana angambany, fa ohatran'ny matahotra koa hiditra ao ny malama. Dia izay, mahafinaritra be aty, mangingina, tsisy n'inona mihitsy ny manodidina. Dia miditra anaty rano amin'izay aho izany izao a. Ny azoko lazaina zany a, dia tena farak'izay mahafinaritra be mihitsy aty a, sady mangingina be. Efa fanintelony aho zay niezaka nanao an'ity vidéo ity, fa misy manelingelina foana amiko niezaka nanao an'ilay vidéo, misy mievina foana. Fa vita ihany ilay vidéo zany a, dia mahafinaritra be aty. Mety andeha hanao bateau zay rehefa avy eo a, fa tsy haiko hoe azoko entina eny ve ty fakantsary ity sa tsia. Mandeha amin'ilay zavatra mamoivoy ireny. Problème-ko fotsiny koa ny lany jerena GPS, ny ohatran'ny hoe ratsy tarehy be zany za. Lany jerena GPS ny batterie-n'ny téléphone-ko, dia tsy afaka maka sary amin'ny finday za. Fa afaka maka sary amin'ny fakantsary ihany. Dia izay angambany, fa mety hisakafo amin'izay angambany izay amin'ny 10:50 izao, izay nitondra vary avy any an-trano. Dia hisakafo izay dia avy eo hiverina hitsofoka ao anaty rano. Ranomamy ilay rano io fa tsy ranomasina, lago, lac, lac moa zany? Lac. Dia izay. Tsy mahita tenenina intsony za, avelako indray aloha nareo dia rehefa avy eo indray. Eny e, izao dia izao ihany kay moa izany fa ty atao montage. Bref. Andeha hody zahay fa tsy nahita an'ilay, tsy niasa ilay mpanao an'ilay taloha. Dia tsy niasa zareo satria androany efa 11 septembre, andro talata, donc tsy misy mpiasa mihitsy amin'izany, raha ohatra hoe weekend angaha dia izay. Dia andeha hakaka sary kely angambany any aho. Pelika ianao, pelipelika be. Andeha hakaka sary kely aho dia zay. Efa avy nody zahay a, efa avy nody sy efa avy tany amin'ilay toerana zay, dia efa andeha hody a. Amin'ny 5 sasany izao dia mijanona kely eto McDo maka an'ity milkshake kely na mora kely ity a, fa mangeteka fotsiny. Dia zay a, dia misaotra anareo rehetra angambany nanaraka an'ity vidéo androany ity a. Dia mirary fidirana mahafinaritra ho an'ny mpianatra izay mianatra, dia manaraka indray anatin'ny vidéo. Izany hoe aorian'ity vidéo ity a, dia publieko, ezahako a, ho atao montage daholo a. Ezahako atao montage daholo ilay vidéo rehetrarehetra nataoko nandritry ny vacances. En fait za nanao vidéo ihany fa tsy vitako montage ilay izy a, satria kamo mazava ho azy, aleoko mijery Netflix. Bon, tapitra. Manaraka indray a, dia aza adino manindry an'ilay s'abonner ianao raha ohatra ka mbola tsy abonné a. Dia zay, manaraka indray a anatin'ny vidéo vaovao a, anaty vlog vaovao. Bye bye daholo.